Ny voankazo dia isan'ny ilain'ny olombelona isan'andro mba hampitombo ny hery fiarovany sy hafana miady ihany koa amin'ireo aretina maro samihafa. Mitobaka ny voankazo eny an-tsena saingy miakatra ny vidiny. Hitady vaovao momba izay no andeha arahantsika eo amin'ny sarin'ny Norbert Akotomalala. Mitobaka ny voankazo eny an-tsena amin'izao fotoana izao saingy tsy manambola ny olona ka tsy manana fahefana hividianana azy ireny isan'andro hoy ireo mpivarotra. Nambaran'ireo mpivarotra mantsy fa hatrany am-potony mihitsy no nisy fiakarany ny voankazo ka lasan'ny mpanjifa ny sahirana. Fa ny voankazo nefa misy daholo. Misy daholo mandavatao. Ary manao ahoana ny vidiny? Miakatra be ny vidiny. Inona zao no tena lafo? Zavokazo efa lafo be. Vidy daholo na ny tsy manana na ny manana. Zany. Vao matahotra amin'izao ady amin'ny coronavirus izao nefa dia isan'ny tena ilaina ny fihinanana voankazo isan'andro io mba hampiakatra ny hery fiarovana ho an'ny vatan'olombelona. Miantso ny rehetrarehetra zay ampiakatra ny anticorps mahatonga ny corona hivierina amin'ny fitsaboana ny enti-paharazana dia fihinany ny anticorps dia mampiakatra an'izay anticorps zay amin'ny alalan'ny torimaso a, amin'ny alalan'ny sakafo ara-pahasalamana ary amin'ny alalan'ny resaka rano sy ny voankazo. Zany rehetrarehetra zany zany no naturel fa etsy koa zany a satria ny aina ny zava-dehibe dia miantso ny rehetrarehetra zay ana anao vaksiny. Zay zany dia manentana indrindra ro tena marefo a eo anivo zay fanaovana vaksiny zay fa ny amafisinay a izahay dia tsy migaranti olona omena fanafody zany fotsiny raha eto amin'ny Malagasy fitarama fa tsy maintsy manaraka ny teknika rehetrarehetra ohatra ny ahoana raha ohatra ka tsetsina ny tomobisy fonin'ny olona ray, ohatra ny ahoana raha misy lalandraha tokony diovina ny rahan'ny olona ray a dia averiky indray mandeha tsy mivarotra fanafody zay a, tsy mampiasa fitaovan'ny dokotera, tsy mandidy ihany koa fa reo teknika zany hoe tradit praticien na hoe reo zavatra no entina ao anatin'ny traikefa zay hita no entiny mpitsabo Malagasy fitaramana andritra ny telo taona ananany a ka sarota zay ny fampiasana ny anaranay. Na dia ho aza izany rehetra izany dia tsy misy afa-tsy ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana ihany no vahaolana voalohany iadivana amin'ny coronavirus.